Salama daholo e. Be dia be moa izany ny tsy naharaka ny fandehany hatramin'ny voalohany an, hoe inona zavatra mandalo amin'i Koto sy Big MJ an. Misy manontany tena mihitsy hoe fa naninona loatra, hoe pourquoi un tel acharnement, hoe ataoko izany. De fa maninona le ino moa zany reny violence verbale be ny Big MJ reny zany, de ny olona moa zany de hoe trop loatra ny zavatra ataoko a, de mipoaka izy na ohatr'izany. Zany hoe izy zany victime am'izao fotoana izao, hoe tsy namelan'i Koto mihitsy fa haratsian'i Koto foana, enjehan'i Koto foana, ialonan'i Koto foana, idiran'i Koto ny vie privée-ny. De aleo azavaiko le historique. Ny tena marina angambany an, ny tena marina de tsy tena Big MJ loatra no en personne loatra. D'ailleurs moa zany efa miteny foana hoe tsy manao attaque personnelle ny eto, fa le situation à Madagascar mihitsy, ny situation misy amin'ny gasy amin'izao fotoana izao mihitsy an no tena olana goavana. Fa ireny resaky Big MJ ireny zavatra ino moa zany, zavatra face apparente de l'iceberg. L'iceberg zany ngeda be ao ambany io an, fa zavatra kely fotsiny mivoaka any ambony ery. Be dia be ny inona moa zany, zay moa zany efa fantatrareo fa efa elaela niala tany tany Madagasikara, fa manaraka tsy tapaka ny zavatra any noho ny fitiavan-tanindrazana, noho ny fitiavana hoe aiza ny hafarana amin'ny rehefa vita ny asa atao aty andafy aty, de mahita an'le Madagasikarantsika mitsororoka, mitsororoka, mitsororoka isan'andro, de mampalahelo, de mampalahelo, miditra amin'ny fahantrana, fahantrana mbola eo ihany an, fa le tena fahasimban'ny toe-tsaina, fahasimban'ny kolontsaina, fahasimban'ny kanto sy ny rehetrarehetra, zay zavatra iny tena mamparary fo, tena mamparary fo an, nefa tsy hita zay atao. Raha ohatra, inona moa zany ny inona moa zany ny amin'izao fotoana izao Madagasikara, ny mpitondra antsika tsy manana BEPC akory, tsy manana BEPC akory ny mpitondra antsika, ny mamim-bahoaka sy rehetrarehetra, izy no mibaiko ny minisitra manam-pahaizana sy ny teknisiana rehetrarehetra, nefa mbola tsy manana BEPC. Zay ny zava-misy. De inona moa zany ny azo atao? Inona ny zavatra azo atao satria be dia be ny olona, ny gasy, ny fidy azy, izy no mety amin'ny vahoaka, na be dia be ny lainga rehetrarehetra nataony tamin'ny alohan'ny propagandy, tsy hitantsika taratra amin'izao fotoana izao an, fa mbola hifidy azy ihany le olona. De amin'izao fotoana izao zany moa zany de inona zavatra ataonao fa de marary fotsiny ny fonao an, malahelo ianao amin'le firenena hoe de naninona loatra, inona loatra izao tontolo izao, ny mpitondra rehetrretra nianatra daholo na varovatsy tsy manana spécialité, fa maninona tsika no tena hoe latsaka ambany be? De tsy afa manoatra ianao satria raha hitabataba am'zany ianao de migadra. De araka le efa noteneniko hoe za tsy hiditra politika intsony satria io ara ny efa hitan'ny olona ny fahaizany sy ny zavatra ataony sy ny zavatra laingany nandalo an, mbola hifidy azy ihany ny olona, mazava be zany. De efa tsy azonao atao n'inon'inona iny zany, de efa mijanona ianao an, tu fermes ta gueule. Fa eto amin'ny lafiny zavakanto, eto amin'ny latin'ny zavakanto zany, hoe efa hitanareo fa ny tena olona mpanao mozika, ary ny tena mélomane, tena mpihaino mozika. Nanao mozika fa zao efa tsy manao intsony satria manao asa hafa. Manao asa hafa amin'izao fotoana izao ny velomana, de tsy manao ny mozika fa nivelona tamin'ny mozika ihany ny taloha. De mijery ianao, marina fa hoe aty andafy aty atao inona moa no, inona moa zany hijery ny hira any Madagasikara amin'izao fotoana izao ohatr'izao, fa le ato amin'ny fo no mbola mibary toerana, hoe any ny tanindrazanao any. Fa raha ny concert jerena aty de ry Bryan Adams, ry Lionel Richie, ry Elton John, ry iza moa Robbie Williams, hein, avo lenta be zany na ny spectacle na feo na retraretra na ny son retraretra. Fa eo ity fo kely ity miditra Madagasikara de mijery an'le fahasimbany le mozika gasy amin'izao fotoana izao, mijery le fahasimbany. De mba inona moa zany no réaction? Ny olona manko de miteny hoe ah, samy manao zareo, samy mahazo zay azahoany vola zao zao. Ah, ah, tsy mety an'izany, tsy mety an'izany sa ny olona responsable ohatra de tsy maintsy miteny aho, miteny aho tena inona moa zany asany? Anao ohatra anareo angamba hoe omby mijery Florent, hoe misy zavatra mandalo eo de revin manja e, samy manao azy zao zao, fa tsy mety an'izany kosa. Tsy mety an'izany satria za manana esprit critique, za manana te hampiseho ny hevitro. Araka ny fanehoako hevitra ve zay no i-condamner-vana ahy sy tsy itiavan'olona ahy, ifofonan'olona ahy ho faty? Zay zavatra zay. Nefa za tsy maintsy miteny satria trop loatra. Inona moa zany ny mba mozika ataon'ny tanora am'zao fotoana zao, inona mba zavatra manjary? De eo indrindra no idirany resaka Big MJ satria izy no milliardaire amin'io mozika io am'zao fotoana zao. Izy manao guichet fermé, io vao hitako tsy haiko any Mangily na Toliara io, guichet fermé, nefa ireny mozika ataony. De tsy hiteny ve zany? De tsy hiteny ve satria hoe raha miteny ianao de opaopaina? De raha miteny ianao de opaopain'olo rehetrarehetra, ny rehetrarehetra miteny hoe ah, tsara aminay, tsara aminay. Ah, fa tsy maintsy miteny e. Tsy maintsy miteny hoe tsy ny olana amin'ilay izy an, izy afaka ataony mahazo ny vola sy rehetrarehetra fa manimba an'le le souffle le gasy. Hoe araka teny teo zao ohatra hoe ny mpitondra olona tsy manana BEPC, tsy zavatra fantany amin'ny géopolitique, tsy zavatra fantany amin'ny politique, tsy zavatra fantany amin'ny ino zany économie, tsy zavatra fantany amin'ny géostratégie, rehetra tsy zavatra fantany nefa izy mitondra. De ohatra zay koa le akalahy ty, tsy zavatra fantany amin'ny mozika, sady tsy mahay mitendry izy, sady ratsy, tsy mahay mihira izy, tsy manao ino moa zany, tsy manao composition, tsy compositeur, tsy mamorona izy. Manao plagiat izy, mangalangalatra plagiat any, de mangala mividy playback amin'ny internet izy, de asiany fatifatina tononkira. Tsisy zavatra fantany mihitsy amin'ny mozika, tsy zavatra hainy, tsy manana talenta mihitsy le olona, nefa zay no milliardaire amin'ny mozika amin'izao Madagasikara. De tsy tokony hiteny ve? Tokony hiteny ve? Malahelo ny fonao satria ianao olona tia mozika ianao, ianao mpanao mozika ianao, de malahelo amin'le dégringolade ny zava-misy à Madagasikara any. De tena tsy maintsy miteny ianao, tsy maintsy miteny ianao hoe tena tsy lasa kosa zany zao zao zao. Satria izy eo, fa le problème de le tanora. Le tanora ohatran'ny hoe, ohatran'ny hoe resaka fitondrana io zao. Raha ohatra olona tsy nianatra ve mibaikobaiko ny olona manana doctorat rehetra rehetra, ny olona tsy nianatra sao fantatry ny n'inona no manana la clé ny arme nucléaire. Raha misy arme nucléaire à Madagascar de i Andry Rajoelina no manana autorisation sy la clé anapotsitra ny bouton. De inona zava-mitranga? Tsisy te hianatra intsony ny tanora. Tsisy te hianatra intsony ny tanora, ny gasy, tanora gasy, bravo tany satria atao inona moa hianatra? Raha ohatra ny olona tsy manana BEPC no mitondra anao sy mibaikobaiko anao sy rehetra rehetra, tsy mahita asa mihitsy ianao. Na hianatra manana doctorat, de kivy ny olona de tsy mianatra, de inona ny zavatra mitranga? De abadoana faobe. Mibado, mibado, mibado ny firenena. Zay le izy. Midina ambany be ny niveau-n'ny gasy. De ohatr'izay koa ny mozika. Raha ohatra olona tsy mahay mozika, tsy nianatra mozika, tsy zavatra fantany amin'ny mozika no tafa amin'ny resaka mozika, de inona zavatra mitranga ataon'ny tanora? Tsisy hianatra hitendry gitara intsony, tsisy hianatra vocalisation intsony, tsisy hianatra composition, tsisy hiketrika hampiasa atidoha amin'ny hanao tononkira. Tsisy zavatra ataon'ny tanora intsony noho izay zavatra izay. De any zany no tanjoko mba hitenenako hoe io mozika Big MJ io zay c'est de la merde. Zay nge mahatonga anah miteny an'izany e. C'est de la merde, tsisy zavatra azo raisina io. Artistiquement, inona koa moa zany, musicalement parlant, ny zay taloha raha ohatra ka mandray gitara ianao zany, de mba misy hirany ery iza moa, ery Njila eo a, de raisinao ny gitaranao de afaka inona moa zany, mba mampiara-peo anao eny ambony tamboho ianao zany, miaraka amin'ny sipasipa kely amin'ny quartier, kôtikôty sipa ianao, te inona moa, te hizesta amin'ny sipa ianao, te hahazaka sipa ianao, de inona moa zany, miforitra tsara ianao mianatra mitendry gitara, na mianatra mihira ianao mba hanindry ny sipa amin'ny tanàna e, fa mihira ny Big MJ ve sy ireo rehetrarehetra ireo? De inona ny inona zavatra ho azonao raisina amin'ny mozika? Hitendry gitara ianao, hitendry ny hiran'i Big MJ, de inona zavatra azonao hotendrena anatin'ilay izy? Tsisy n'inon'inona mihitsy. De zay le mampalahelo, na zay zao raha mihirahira samy zay zao ambony tamboho, de mba mitady hira hotendrena. Fa tsisy mihitsy amin'izao fotoana izao, tsisy raisina intsony. De zay tsisy azo raisina le hiran'i Big MJ, de en plus n'izany manimba an'le tanora, tsy te hanao n'inona intsony ny tanora satria hitan-dry zalahy hoe iny le iny manao playback iny de iny le tafa be iny, hein, de tsy hanao intsony ny olona. Zay zavatra zay mila tenenina. De en plus n'izany le tononkira koa de tena manimba an'le tanora koa satria anao manambady, de hoe manambady aho le sipa, hoe manambady tsy rarahako fa inona moa zany, tsy rarahako vadinao. Zany ny tononkira hirainan'ny ankizy kely, zany ny tononkira henon'ny ankizy kely amin'ny radio. Hoe mikotsipana an-dalana de anao foana ty, aminao foana ty ny any, aminao foana ty ny any, zany, zany ny tononkira. Mikotsipa mady vadin'olona ery amin'ny station essence de avy continuer le vadin'olona de hoentina any amin'ny chambre. Vadin'olona misy chauffeur zao. De zay ny eritreretin'olona fa modely, hoe tsara. Zay ny eritreretin'ny gasy fa hoe zay le izy. Zay no mahatonga le jeune mirevy be lery hoe zao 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 satria eritreretin-dry lahy fa zay le modely e. De en plus n'izany ny tena choquant de zao, raha ataony ny hirany sy rehetra mbola ça va ihany fa le mpanao mozika araka ny teniko teo ohatran'ny hoe ery Johary, izy moa ery Rija Ramanantoanina sy ery Lalatiana sy ery Body sy rehetra rehetra le enjana amin'ny vocal sy mozika rehetra rehetra amin'izao fotoana izao de miafiafy kely, miafiafy kely manoloana ny Big MJ. Iry Hery Mahery sy Lucas Mahery ve mitaty rakitra sisa ny atao, mitondra satroka sisa ny atao, nefa bandy enjana be amin'ny vocal, enjana be amin'ny fitendrena, de alain'olona misy ngetongetroka any hohanina, de avy ity hanafana ampirevy kely ny ankizy ato an-trano amin'ny ino anniversaire. Ampirevy anniversaire, alain'olona etsy, alain'olona etsy, zay sisa ny ivelomany le bandy mpanao mozika tena mahay mozika. Ary reny tsisy tohiny intsony amin'izao fotoana izao, tsisy relève intsony. De reny bandy reny aty andafy aty mba misy sehatra kely mba hoe antsoin'olona atsy, misy ino moa zany concert privé rehetra. Zay mba iveloman'ireny bandy reny nefa olona tena nianatra mozika, tena nianatra ny hira sy niketrika. Zay le situation Madagascar. Ka mampahelo ahy reny bandy reny, eo ça va. Fa ny tena voatery tsy mampiteny de mbola i Big MJ indray no mieboebo sy mipoerapoera amin'ny tanàna. Zay. De zay no inona moa zany matezitra. Zay no mampivoty fo. Lazainareo fa hoe mialona, tsy tianao maizina ny Big MJ. Tsy de le Big MJ personne loatra fa le zavatra ataony. Izy mieboebo mameno Facebook ato a, nefa izy tsy mahay mozika indrindra amin'ireo olona rehetra ireo. De le olona le mpanao mozika tena musicien sy tena mpihira de miafiafy kely, tsy mahasahy mikôro, tsy mahasahy n'inona satria anazy ny tanàna. De zay no mahatonga le fanafitohinana. Hoe ianao zany matoritory eo ianao mijery Facebook ianao hoe tsisy atao mijery Facebook de jerenao io indray lery. De ireo io foana, io foana lery. Ary ny draba de applaudir foana, applaudir foana. De raha ohatra hoe misy an'izay zavatra izay ve de tsy afaka hiteny. Hoe manome laky. Ianao moa mieritreritra hoe indra loatra ny tsy tiavanao an'i Big MJ ity. De mety izay. Za mieritreritra, za tsy mieritreritra hoe tsy tia anazy le personne fa ny zavatra ataony. De avy eo koa ny casserole entiny amin'ny resaka mampirafy à gauche à droite nefa ny vady aman-janaka avoaka. Sarin'ny zanaka eo, sarin'ny vady avoaka nefa ianao de maka vidéo amina sipa ary ambadika ary. Nefa ianao idole des jeunes, ianao no ny fitaratra ho an'ny jeunes. Zay zavatra zay no manome lagy. Raha tianareo fantatra hoe inona ny olana aminareo sy Big MJ, tsisy olana personnellement satria bandy tsy fantako izy. Fa zay zavatra zay, zavatra zay ka tsy tokony hiteny ve za? Tsy tokony hiteny intsony ve za? Fa za mieritreritra aho, mbola hiteny foana raha misy zavatra tsy manjary, tsy maintsy tenenina. Na ny teneninareo, mialona koa, zavatra tenenina moa dia mialona foana, mialona koa ny, iza moa i Wendy Catalina. Fa za de tsy hitako mitsy no mampihira sy mpanao mozika ny iza moa i Wendy Cathalina, izy malaza be malaza be tian'ny olona be io, nenoko ihany ny heriny fa tsy hitako mitsy zao raisiny, de avy eo de mbola manao an'io zavatra ireny de tsy tokony hiteny ve zany za? Za mahatsapa ny tenako hoe nolazain'olona fa hoe inona moa zany anti-dahy lefaka fa zay le maha anti-dahy anazy zay mitsy maha ray aman-dreny anahy no tenenako. Ary ny fananako expérience aty andafy, ny zavatra niainako tamin'izaho mbola nanao mozika, zavatra niainako aty no mba hoentiko amin'ny tanora eto amin'ny pejy hoe c'est pas de la musique, c'est de la merde ry zareo a. Aza arahana ny tononkira tsy manjarinjary io, aza arahana ny inona moa zany fampirafesana ataony io, ambony ambany ny fiainana io adiradirana eto. Lazainareo fa vie privée-ny, tsisy maha vie privée mihitsy rehefa avoaka eto. Zay ry zareo zany lesy de bon dimanche daholo.